Hankafaliana sy ankaravona indray tokolasy totovavy no androsonaina tokantranonareo any amin'ity talata fa 7 volana desambra ity efa 7 andro sahady zay no lasa tamin'ity volana ity andao aloha hiaraka atsika anao jeritodika ny valin'ny fisariana izay tanterahana omaly dia avy eo omeko anao ny vaovao mahafaly sy ny andindin'ny lalao rehetrarehetra zay nalilanay teto amin'ny bet 261 raha ho amin'ny fisariana loto 450 zany dia tadidio fa mbola mijanona ho roapolo tapitrisa ariary ny tontona ary hita tamin'ny fisariana tamin'ny omaly tamin'ny fitora ny laharana 18 23 40 ary ny 48 ny fisariana loto 535 kosa dia tadidio reto fa efa tafiakatra mahery ny efapolo tapitrisa ariary izy ao 40 millions 374 460 ariary be izao hitantsika tamin'ny fisariana omaly ny laharana 1 10 15 18 24 manentana anao foana mba ilalao amin'ny ilay lalao loto 535 satria raha tsy tapa-kevitra ianao dia tsarovy fa tsy mbola nisy ny ohatry efa tafiakatra mahery ny efapolo tapitrisa ariary ny cagnotte miandry anao ao ka dia n'izao dia jifao ary vinavonao ny laharana mety azonao zany vola be zany. Bet 261 dia manolotra ho antsika ny QR cadeau de Noël. Scaneo ary mahazoloka goavana be miaraka amin'ny Bet 261. Ny filalaovana azy tsotra be. Scaneo ny QR code amin'ny alalan'ny findahinao ka rehefa tafiditra manoratana arina avy hatrany fa ho anisan'ireo mpandray anjara amin'ny fisariana ilay super moto de Noël ianao. QR cadeau de Noël. QR cadeau de Noël. Scaneo ny QR code ary mahazolo miaraka amin'ny Bet 261. Tolotra manakely manomboka ny 20 ny volana desambra ka hatramin'ny 15 ny volana desambra 2024 avy zao. Sambateria Hey sambatra izy Sambateria mahazo sambatrery vaovao mafalo mantsianao teo ent koa nisy nahazo indray reto tamin'ity volana desambra ity arabaira manokana tena voasantatra tamin'ny fomba miavaka tokoa satria mifanesy tokoa ireo mpilalao rehetrarehetra izay nahazo teto amin'ny bet 261 arabaira ianareo mitombo izay milliardaire aloha fa efa mipoaka fera ry zareo efa nahazo vola tiako aloha manao taritra taminao fa misy arina mananankiray izay izay nahazo tamin'ny lalao gros gain hippique tamin'ny alalan'ny réunion 3 course 5 tamin'ny 3 desambra lasa teo izay nahazony totona folo tapitrisa mahery zany lalao izany tiako ny manamarika fa tamin'ny alalan'ny Orange Money raha namanio no nahazo teo ihany koa ny gros gain hippique ihany koa tanatin'ny réunion 3 course 4 tany tamin'ny faha-4 ny volana desambra indray izy io izay ny batandra namana 12 tapitrisa ariary mahery tamin'ny alalan'ny Orange Money ihany ary dia tena niodina ny afera satria petrabola 10 tapitrisa ariary no napetraka raha namana ary ny valy 12 tapitrisa ariary mivadika avy roeny mahery ary zany koty zany raha ataony kajikajy tsy izany ihany no fifampifaliana ataony bet 261 ary ao ange misy azakazaka anankiray izay nalinanay tany Paris Vincennes tany ka hoentiko indray ianao tiany andindininy izany aloha tsapatsapao vitana ary ampidiny ny fahaizana iadiny prix de Villiers Cotoretsika amin'ity iray mitoraka ity hoarahana amin'ny 4 folakandro latsaka 10 minitra eto Madagasikara ny azakazaka lavirandalana 104 metatra atelier ny course piste marche fer ary 12 ny mpandray anjara ny base ary ahitantsika ny 9 Alexandra Abrivard efa mahazatra anao 2 David Thomas ireo belle chance kosa ahitana ny 12 ouvrier ry 5 ploquin ary ny 8 barrier outsiders kosa 1 Leblanc 3 Bazir ary ny 13 Jean-Philippe Monclin délaissé kosa ary ahitana ny 6 Le Métaillère ary ny 7 Moutier 14 Yves Le Bourgeois favori atsika ahitana ny 2 David Thomas 9 Alexandre Abrivard ary ny 5 Ploquin coup de cœur atsika 4 Rochard aza mitady lavitra tonga dia menanao ary aloha quinte type mais azahoana ny lalao azakazatsovaly warana rapidity réunion 1 course 1 izy io azadino ity ary ny quinte type 2 9 11 15 8 ireo no sovaly vinavinaina ho tonga voalohany rampitso
efa narosiko anao teo tompoko lasy tompoko vavy ny vaovao tsara ho amin'ny loka zay azon'ireo namantsika mpilalao eto amin'ny B261 tsy mijanona amin'izany ihany eny fizahay fa mbola manolotra fanomezana sy fafalipo antsika rehetrarehetra mandritra nyity volana desambra ity tadidio fa ny alahady rehetrarehetra amin'ity volana desambra ity dia ho anareo 500 mpilalao voalohany ao anatin'ny lalao Quinte Plus dia ahazo fanomezana tike ray maimaim-pona avy amin'ny Orange Money izay miaraka amin'ny PMU Bet sy ny Flash 261 hitanao amin'izany fa tena amin'ny fifaliana sy akaravona ary indrindrindra amin'ny fanomezana maro no isatarantsika ity volana desambra ity parabatavitra ity taona ity. PMU Bet sy ny Flash 261 dia manolotra ao antsika tolotra mahafinaritra be mandritra ny alahady rehetra ao anatin'ny volana desambra 2024 ianareo 500 mpilalao voalohany amin'ny Quinte Plus dia isitraka ny fanomezana pari gratuit iray avy amin'ny Orange Money Flash 261 milalao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery hey sambatra izy mahazo sambatra ery efa hitanao reny ny fanomezana rehetrarehetra izay atolotra ny Bet 261 teo ihany koa ireo namantsika izay nisitraka ireo izay loka tao anatin'ny lalao amin'ity indray mitoraka ity dia hoentiko indray ianao ao anatin'ny lalao ara-panatanjahantena tadidio fa tsy mijanona amin'ny azakazatsovaly ihany tsy mijanona amin'ny loto ihany ny lalao antsika eto amin'ny Bet 261 ka izany indrindra no anetanako anao mba hilalao amareto lalao roa izay ho arahantsika atao anatin'ny Sportibet reto atolotra anao izany ao anatin'ny Champions League mety efa fantatrao fa miverina amin'izay zany raha ao anatin'ny groupe E ny Champions League ao dia fandonao Bayern de Munich sy FC Barcelone Barça iady amin'ny Bayern izany mety androbaka ny amboara mitindra mitoraka ity ataovy niketriketrika sy nikajikajy majenjinika fa raha zay eto amin'ny Bet 261 antanina dia maka ny Bayern zay amin'ny cote 1.55 tsara dia tsara io cote io ihany koa ny groupe G an'izany Champions League zany ihany iady ao FC Salzburg sy FC Seville maka an'izany FC Seville zany tsika cote tsara dia tsara 2.22 misy 2 BDP ao anatin'ny cote zareo ireo cote anankiroa reo raha lalao reo nilovana dia manome 3.44 ka raha misafidy ianao ny lalao Real dia tsarofo efa hiverina efa-jato sy efatra-arivo sy 3 alina be zao raha milalao ray hetsy zany dia efa hiakatra 3 hetsy mahery ny vola horaisana aza misalasala ary dia nizao dia ataovy mipetrapola. Bonjour, content de vous revoir. Et aujourd'hui, j'avais envie de vous parler du match de LDC entre le Bayern et Barça, qui paraît quand même un peu déséquilibré. Le Bayern, je crois, reste sur 23 victoires sur les 24 derniers matchs en LDC à domicile. Et sur cette saison, sur 5 matchs, ils ont dû marquer presque 4 buts de moyenne, dont un 3-0 au Barça. Donc un match déséquilibré avec un Barça qui a perdu Messi, ça on le sait, mais qui a perdu son jeu aussi et qui va pas très bien et qui pourtant devrait et doit à tout prix l'emporter aujourd'hui s'il veut garder une chance de qualification pour les huitièmes. Donc un match qui n'est pas si ouvert que ça, mais qui va avoir des buts. Alors évidemment, moi je vois le Bayern à nouveau gagner. Il faut remonter, je crois, à plus de 7 ans avant de voir le Bayern perdre à domicile en LDC. Donc le Bayern devrait gagner, mais les deux équipes vont marquer. Et si on va plus loin, on peut parier encore quelque chose sur un buteur, Müller, qui paraît de tous les bons coups actuellement, du côté du Bayern. Et allez, on va encore plus loin, plus de 4 buts dans cette partie. Ce serait vraiment sympa à voir en tout cas. À bientôt. Sambatra izy mahazo sambatra ery dao iarakitsika ampiodina indray ny vitana iaraka amin'ny police des jeux hijery hoe firy sy firy no laharana tafavoaka tao anatin'ity lalao 450 ity na ny 535 raha ho an'ny loto zany tamin'ny raiky amby folo 47 38 49 33 tamin'ny ray 11 23 37 2 tamin'ny telo ora kosa 6 12 50 41 ary ny tamin'ny dimy 20
16 6 50 tamin'ny 10 ora latsaka fahefany zany ahitana ny 7 14 29 5 30 daontsika hiaraka ho an'ny Floride any ijerindray hoe inona firy ndray no naporitran'ny milina tamin'ny fisariana lalao loto Powerball. Raha ho an'ny bola 10 fotsy dia hitantsika tao ny 3 21 59 50 ary ny 38 bola tokana mena 6. Izay indray ary tompoko lasy tompoko vavy no masaka afaka naroso ho amin'ny androany izay koa no tafatafa nizay niarahako taminao ty fandaharana ity mirary torimaso mamy izay mety hitondra fisainana satria ny alina mitondra fisainana izy nitolo ka alao angambany raha pitso ianao dia manjifa ny tapakilanao sy manao mipetrapolanao amin'ny lalao bet 261 mampindretraka amin'ny mandrapitafa tompoko lahy mandram-piana tompoko vavy. Somebody